Ie, dia faly tafahoana amintsika indray tompokolahy sy tompokovavy amin'ity fandaharana Vatofantsika ity. Tamin'ny heriny anio dia ny filoha nasionalin'ny Gasy Mifankatia no noraisintsika teto, niaraka tamin'Andriamatoa Randrianirina Laurent, izay niresadresaka namoaboafy ny mahakasika ny Etat régional sy ny fiainam-pirenena amin'ny ankapobeny. Amin'ity androany ity dia vahiny hafa tanteraka indray no hiresaka amintsika eto ato anatin'ny fandaharana. Mialohan'ny handraisantsika azy aloha dia miarahaba ny namana Fabien ihany koa satria dia izy no hiaraha-nolotra ity fandaharana ity amin'ity androany ity toy ny mahazatra. Ya dia faly miarahaba an'i Zonary Andrianasoa no miarahaba antsika rehetra rehetra ihany koa any tokantrano any izay manjo sy manaraka an'izao fiarahantsika izao amin'ity anio ity. Fiarahana faharoa iarahanareo aminay ny ato anatin'ity vatofantsika ity ny anio dia isaorana sahady ihany koa ny fivahinianan'ny vahinintsika aloha izany miaraka amintsika ato anatin'ny fiarahana ihany koa amin'ity anio ity ka dia hirosontsika ao anatin'izay fiarahana izay ka dia tsy hampiandry ela anareo izay fa dia horaisintsika am-pitiavana be ny vahinintsika. Miarahaba an'i Andriamatoa Randrianasolo Lahisoa tonga eto amin'izao fiarahana ato anatin'ny vatofantsika izao. Ia. Voalohany indrindra aloha dia misaotra an'i Zagnahary satria roandroa andro nipetrahany tamin'ny tany izay fa mbola tsy nandeha izay hoe miresaka amin'ny haino aman-jery manahaka an'izao. Tombon'andro arak'izay no nomeny, igny isaorana azy. Ary faharoan'izay dia miarahaba anareo mianadahy mpanao gazety izay nampiantrano, ary miarahaba avao koa ny mpangoriky izao fandahara vatofantsika izao. Tonga dia fanontaniana avy hatrany angamba no arosoko aminao Andriamatoa Laisoa amin'ny maha olom-pirenena anao, eo ihany koa amin'ny maha olon-tsotra anao izay mivahiny eto ato anatin'ny fandaharana ity. Manaona ny fahitanao ny fiainam-pirenentsika amin'ny ankapobeny eto Madagasikara mazava ho azy? Ia, matoa moa tonga amin'izao fandahara izao dia manan-kambara. Ary eto dia asitriko mialoha, ary ialako tsiny, mety hifangaro ny firesako eto, mety hoe fiteny amin'ny fiteny minaingitra dia izay koa manko ny araka ny lalampanorenana, tsy misy hoe ah longo sy kabakavony eo no tena tompony teny ofisialy fa malagasy, ary izay no efa nisarika sahady tamin'ny lalampanorenana izay naroson'ny. Zafao Jean Louis mikasika ny Etat régional satria mametraka an'izay fiteny, dialecte, moa ny vazaha. Ary faharoa magnaraka an'izay da miala tsiny sahady koa la misy raha mifanazava eto satria tena tsy de raha tampi-pahaiza. Sixième, CP plus 12, zay ngamba ny fari-pahaizaka dia arakarao amin'izay ihany zany no izay tiako ambara. Ia, raha ny raharaham-pirenena da misy tokoa moa zany ny fanontania, misy ino moa ny eto? Zay aloha zany fipetraky ny fanontania. Maro moa ny manontany, misy fanjakà ve ny eto? Hoy ny sanany, raha fijery tokoa aloha da misy fanjakà, satria ao anatin'ny atao hoe Etat zany dia misy ny atao hoe pouvoir contraint, zany hoe ao anatin'io no tena itarafana zany atao fanjakà zany. Misy ny atao hoe pouvoir normatif, mametraky ny lalà izy, ary eo koa anatin'izay izy manana ny atao hoe monopole de force, ampiasainy hanereny ny olo hagnoriky ny norme na lalàna zay apetrakiny iny. Ka laha amin'ny ankapobeny zany zay ny hete de misy fanjakana eto, misy mpitantana eto, fa ankilan'izay misy ny nama mitireo. Satria io fanjakà io zany manambara, iarahantsika mahalala zay, hoe manao, mampiroborobo amin'ny fomba, amin'ny endriky maro samihafa. Fa ny ankilany atoy zany misy vahoaky mitireo, ao ny atao hoe tsy afa-po amin'ny fitantana, ao ny milaza. Ny toekarena mitsotsoroka, ao ny sanany moa ny ara-sosialy dia hitantsika ny faritra atsimo ao amin'ny Toliara iny, Base Toliara. Izany hoe la izay zany tarafina. Dia azo lazaiko koa fa manao ny asany ve sa misy ny fanjakana? Mipetraka izay fanontania izay. Ny raha iresan'ny besinimaro na ny mpanosy, ary eto dia lazaiko, iaho tsy mpanosy, fa manosy ny raha hamono anay. Eh, samy hafa moa ny mpanosy. Eh, tsy mitovy izay, tsy miray. Fa iaho koa dia maro ry zalahy mpinday ireo, namako, namako ry zalahy mpitondra regny, mikaiky anakay lafa misy ny raha atao hoe asika zalahy hanao an'izao dia avy. Fa eto zany da misy ny atao hoe fomba fagnentiko manoka amahana solo anakay. Ny raharaham-pirenena dia ny fifanarahana, contrat social zany. Misy vahoaka gnato zany niray hevitsy hoe asika sika, hapetraky amintsika olo raiky ny fahasahirana sika. Zay zany ny contrat social. Dia nisy olo anakiraiky zany, olo filoha mazava ho azy, naneky hikarakara an'izay fahasahiran'ny vahoaka izay. Ka laha mitreo zany zalahy henany io zany dia manohitsy zalahy mpanohitsy manao hoe sisy fanjakana eto satria gn'antony tsy tanteraka izay fahasahirana izay nataon'ny lokalokan'ny filoha ho vaha zay. Zay zany no fagneteko ny raha misy. Ny raha misy avao koa da eto. eo amin'ny sehatra iraisam-pirenena. Tsy voatasika loatra ny fiandrianam-pirenena noho ny ny fahasahiranantsika. Izay izany no fahitako azy amin'ny ankapobeny. Ary ny farany, misy avao koa ny eto lalàna, araka ny sinarako voalohany, izay no asan'ny fanjakana mamoasy lalàna. Hoy ny sanany, Voahisakisaky lalà io. Laha mifampiko azy, da hoy aho hoe, Voahisakisako tokoa i amin'ny alalan'ny ino? Kolikoly manjeky loatra eto izao. Da tena manjeky amintsika Madagasikara eto ny kolikoly izao. Ka izay zany raha votoka ny raha misy eto Madagasikara. Ya, misaotra be dia be anao amin'izay fanehoan-kevitra izay. Fa mety misy ihany koa izao ny mpanaraka antsika no mety manontany tena hoe iza moa ny Randrianasolo Laisoa? Dia aleo aloha mba asiantsika fampahafantarana kely ihany ao anatin'izay. Hanampiako kely, mpanao politika ihany koa ve sa hoe mpanaraka ny toe-draharaham-pirenena fotsiny? Ya, aleo aloha ny ranakivaviko ato eky aloha no zaraiko. Hoy Aristote izay. Ny olombelo hoe animal politique. Na mihinan-kanina tsika zao dia efa manao politika zay. Ka raha mazava ho azy tongavako eto hanao politika aho fa tsy manao politika hampisy ny paosiko. Zay manko politicien zay. Fa olo aby reo dia manao politika. Mifanambady ny olo dia efa politika hoe akory ny hanambadiako ny vadiko ty hampiditra hany agnamiko any ty sa manakory politika zay. Ka mazava zay ranabavy ny politika. Ary ny raha raharaham-pirenena moa zany maha hoe citoyen ny tena da mangoromoroko magnerigerigny fa iaho zany na ny tena marina mbo tsy tena anatin'ny atoko tsy misy an'zany sady mbo tsy da anatin'ny vetsivetsiko zany zay ary hamafisako an'izay mpanao politika aho satria tamin'ny fifidianana maire tao nanao lasaky maire taminay tagny aho zay zany raha zay sehatry politika zany no zaraiko araka ny fanontanian'ny nama Stéphane teo ato zany da hoe ia moa zay io. Iaho zany nasolo ny fahalalan'ny zalahy anakay, ndre an-tanà Ihorombe agny, Ihosy ny fiaviako, avy amy tanà atao hoe Betanimena zay abako, misy atao ao tao ny niavian'ny abako, azo lazay zany hybride aho zany laha ny ADN-ko ato ny raha satria misy 70 na 80% zany ny bara, sisan'izay da mba kelikely mahazoazo amy zalahy amin'ny afovoantany sy amy sisisisiny, zay zany ka zay zany ny mahakasikasika anakahy Malagasy, Malagasy aho zany. Malagasy ray, Malagasy reny. Zay. Tonga dia hiditra ao anatin'ny tena votoatin-dresaka angamba isika Andriamatoa Nasolo hoe tsy haiko na nanaraka ny fandaharana izay nataonay teto tamin'ny heriny anio. Niaraha-tsy niarahanay tamin'ny filoha nasionaly ny Gasy Mifankatia. Nanaraka ve aloha anao sa tsy nanaraka? Tamin'ny alalan'ny Facebook na raha tsy teto fa t'Antananarivo tamin'ny fotoana. Azo atao hoe naharaka io zany ny tena marina. Manahoana ny fahitanao an'izay hoe ny filoha nasionalin'ny Gasy manana ny paikady entina hialana amin'ny fahantrana, izany hoe soso-kevitra no omeny. Manahoana ny fahitanao an'izay amin'ny ankapobeny raha nanaraka ianao? État régional zay moa mampalaza ny rangahy igny, état régional. Voandrondroandro nagnoriako anazy amin'ny fandahara maro samihafa zay seto na Antananarivo any, fa somary nasarosarika anakay avao zany ny fipetraky ny lalam-pandroena tiany hatao, satria mametraky ny atao hoe régionalisme zany hoe aty amin'ny faritry zany ny zava-misy. Ka azo lazay zany tao resy lasiny ao zany amin'izay fandehan'izay raha zay, satria ny raha nany moa zany ary zay mahavoatsika Malagasy empiriste loatsy. Raha fa izao zany ny nataony taloha, da magnoroka an'igny avao koa gn'afara atoy, ndre sy fantatsy ny raha marigny raha nataony zalahy taloha tagny, da fa ah eka da izay koa. Fa ity rangahy ity zany nanova, nikaroka hoe itoy ny lalana hahafahantsika Malagasy miray, satria anatin'io koa zany ny anazy ny politika dia misy ny unité nationale, fa mipetraky ny atao hoe régionalisme aty amin'ny faritra zany no tena raha misy iombonakevitsy agnaminy, fa tsy da izy aby. Ary rehefa niresaka tagnaminy aho zany vao betibetiky tamin'ny fetim-pirenena igny vao tena nifampiresaresaka herolay, de niresaka de mba menakay ho'a ny bokinao mahakasika an'io, de nidorosinakay ny raha iny dinihiko, de misy ny mety agnamiko, ary efa nitsipiko anazy hoe laha iaho mety aminao, mba soso-kevitsy ka atosiko aminao ty raha ty. Ka io moa tsy raha izay tena tsy da raha nianatra fa isa raiky teo CP+12, da afaka le mba raha tena koa tezan'ny atsy, satria iaho zao da tena asoriko aminareo fa asiako ampatafy frantsay zao ny hababeko nahabe anakay, da miheno angano arirarirarira isaky mora rive, da mba kely mahenoheno an'igny zay zany. Ka eto zany laha ahitsiko ny resaky, tena mifagnaraky amin'ny tantaran'i Madagasikara hatrizay ny régionalisme, satria manao akory hoe nareo, raha ny boky zao no novakiko boky tamin'igny zao, le niresaky président Gassimé nanomboka tamin'ny 1973 hoe nisy crise teto. Agnamiko aloha zay sy ny ray fa fagnetinay, fa ny raha atao no fikaroha sisa raiko anareo zay hoe tena mba tezakatsy tata ray be ny angano nanomboka tany amin'ny fahampanjaka, dia efa nisy zany fikorotanana politika zany teto, fanonganam-panjakana, fa mbola fanonganam-panjaka nindesin-jalahy mpanjaka, satria samy nanana ny mpanjakany ny faritsy kirairaiky tao ny Betsimisaraka, nanana ny fanjakany igny nindesin'ny mpanjaka. Ny amin-jalahy Fianarantsoa zao dia misy ny atao hoe io moa ry Andriamanalina voalohany zay nanao unification ny Etat Betsileo, matanjaka io. Tato amin-jalahy io moa i Sakalava Boeny nanana avao koa igny ny fanjakany ndesin'ny mpanjaka faritsy aby zao saraiky io. Tany amin'ny 1965 tany ho any, matanjaka kokoa zany atao hoe Tolagnaro zany, ary tsy vaky teo amin'ny sehatra iraisam-pirenena, satria tadidio soa fa antsika nefa nisy influence politique étrangère teto tamin'izany, kanefa voafehin'ireo faritsy ireo. Matanjaka zany ny samy faritsy tamin'izay. Ohatsy zao tsaraiko anareo zao, la tamin'ny 1945 zao tamin'ny faritry ny Tolagnaro iny, nisy tentative tao nataon'zalay français reo hiditsy hangalaka anao izy ty, hanao fanjanahantany, tosiky ny zalay farany zalay tokony faritry ny Tolagnaro teo, tosika nilomay tao zalay français reo. Natanjaka. Natanjaka soa zany izay. Dikan'izay raha zay zany, tena mipetraka mifandray amin'ny tantara zany ty resaka résolution ty, tena mampatanjaka anivon'ny Madagasikara ny régionalisme. Fa nanomboka teo amin'ny 1985 eo angamba izy zay, non, 1785 azafady, niditsy ny fanjakany Arianakosily, tsy hoe ary manaraka ny mpangorona, tsy hoe ady hoe tribalisme zay indroa ka nononana raha io, fa tantara zay mipetraka zay. Tantara mipetraka. Andrianampoinimerina zany mpanjakan'ny Merina, le nanagna hevitsy nanao conquête ny Madagasikara zany, teo zany efa mipetraka ny tendance nationalisation, satria resaka régionalisme anie nationalisme. Samy hafa nationalisme vo nationalisation. Nationalisation zany artifice hoy zareo nianatra politika regny hoe nanamboarimboary hifagnaraka hoe atsika ny harem-pirenena, asika izao, asika ny olo ampelanareo, ampelam-pirenena anareo zao dafa ampelam-pirenena filazanareo fa tsy ampelam Besimisaraka zay zao zao filanareo. Ka iny zany nanomboka tamin'ny andron'Ampoinimerina zany politika nationalisation nihanaka kinafika an'zalay zany reto région matanjaka reto zany, faritsy natanjaka reo rava. Kanefa talohan'io na ny Merina anie nizara efatra ny fanjakana, fa ity Andrianampoinimerina ity no nampisaraka, nampitambatsy azy. Diniho amizay zany fa efa nisy zany ny taloha tany hoe ny faritsy zalahy no mampatanjaka antsika ty, ary niadana ary voafehy io sarako anareo teo zay hoe voafehy ny resaka relation internationale. Tam'zany tsika efa nifandraiky tamin'Amerika, natanjaka soa tsika tam'zany, Britanika ho avy taty fa resitsika ny Portugais tamin'ny ilany andrefa tamin'zalay Arabo tamin'ny Menabe tao, nifandray soa. Azon'ny zalay longosika Antananarivo zao zany ny fitondrana tamin'izay ny mpanjaka zany teo zany nanomboka nisy ny nationalisation, nalemy amizay zany resaka faritsy taty teo eo ndrandreo koa fa nisy le resaka hoe fikorontanana ara-politika sy tantara lava fa very osy anisan'izay dikan'izao zao Radama faharoa zay anaky ny Rabe raha teo izy ilay Andrianampoinimerina teo zao nanao trahison filazan'ny zalahy anazy naonga zany ilay amin'ny filasarantsika zao naonga ny zalahy teo fa miala teo anao fa hampiditsy ny io izy ty Boris io teo satria ninjen'ny zalahy tamin'ny resaka iny fidirana eropeana teto miala iny niditsy amin'izay ninday Rabe zalahy tovolahy ino ty premier ministre 35 tao ty Ralaiarivony hoe tovolahy moa zalahy iny vinadiny aby zalahy mpanjaka ampela teo da vinadivinadiny aby da avy amizay koa zalahy français reo nanongana azy satria izy nanatandasiny de tamin'ny Britanika taty de hitanao resaka fa fikorontana politika zay efa tany aloha. Taloha tany niditsy amy resaka colonisation mazavoaza atsika fa malemy satria efa nanomboka fa olo raiky décision unilatérale ny politika nisy teto anivy tany zay ny anaovana ny filitaky zalahy ny anaovany zalahy i zalahy sy tovolahy ty tadidio soa fa tsy haiko na haitsika malagasy fa sika anie tany amy 1885 efa sous protectorat français tinampitambiny Rainilaiarivony da isy koa ankoatrin'izay da tonesany amizay da lasa navadiky ny zalahy tamy 1896 fanjanahantany. Nino zao azoko antoky fa la nipetraky soa io faritsy io tsy niavy ny zalahy frantsay zany nisovoko teto vitapitaky ny zalahy reo. Raha nitohy le fizakantena isam-paritra mazava ho azy zany satria tsy ohatran'izao. Tsy ohatran'izao sika satria natanjaka zany samy niady araky ny lalana sekotareo teo moa ny fanongam-panjakana satria zay tonga tsy ary itovizako amin'ny Rangahy Jean Louis zany ny resako hoe tamin'ny 73 teto anie sy nahavita fitondrana jusqu'à farany Philibert Tsiranana le raha sika malala soa zay nionga koa igny nandeha généraly koa moa nolosy ny fitondrana tamin'ny Ratsimandrava ty 5 tao ny général Manantsoa, 5 tao ny fanarahany, 2 tao de fanongany zalahy vita koa nivinangony zalahy koa i colonel da miala agny koa io koa nanaraka teo koa i izy ty Ratsiraka nangay zalahy koa jusque amizao de zay io koa zao zalahy dia zalahy anday atoy koa zao fa tiany zalahy godrogodrony hoe miala teo anao fa raha dikan'izay raha zay zany le resaka rafitry ny olana ty fa sika zany olo milamy soa fa iresaka an'izay resaka nationalisme zay no tena olo ka ity constitution zalahy Casimir ty zany mametraky an'izay hamerina zay zany tena maro fa sy raha ny filoha fa voazanahary tanatiny tao ary zay zany natioritsika malagasy zay no tena tokony hipetraky manana an'izay resaka patriotisme zay. Iaho zao saraiko aminareo, iaho bara zao, iaho da sy levé misy zao manana tanindrazako tany zay tanindrazako zay ne zany tena raha voazanahary amitsika ato tanindrazako zay zany ka raha boribory mifagnaraky amy tantara Madagasikara hatrizay io resaka régionalisme. Resy lahatra tanteraka zany ianao amin'ilay programme an'asa sy amin'ilay soso-kevitra izay ataon'ny président national. Iny moa resaka politika an'igny fa ny lalàm-panorenana anisan'ny besinimaro igny aloha de iombonako agnaminy. Tena iombonako aminazy 100% io fa misy raha amboary oa. Ara juridique misy raha amboary toy, misy raha amboary toy, de zay fa ny raha misy de hoe ny politique mipetraky ambonin'ny constitution. Zay no nizarahako adinosika zay. Io constitution sika laela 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 bakany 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 io zany raha araka ny resaraiko zay, mifagnoriky amy raha napetraky ny zalahy unilatéral avy amin'ny national. Ady hevitsy be manko le zalahy mpanosy sy zalahy raha reto iny hatao eny ta zaho de centre iaho za misoroka aminareo. Raha resaka droit constitutionnel tsy de tokony handany lera, tsy de tokony handany fotoa amina resaka décentralisation zany, fa ny raha roa ny raha saraina fa resaka droit constitutionnel, politique institutionnelle. Na ianao miresaky état unitaire, na ianao miresaky état composé. Zay avao ny ambony tany eto. État unitaire de tsy maintsy lalan'io resaka décentralisation hoe ny état fehezin'ny constitution, ny collectivité territoriale fehezin'ny lalàna. Ary anatin'izay, zay ny tena olana sasaraiko zao, nationalisation. Ny olom-boafidy sy tompon'andraikitra amin'ny fidy azy. Ohatry zao député sika, tsy tompon'andraikitsika ny fidy azy tatoy, fa tompon'andraikitry manompo amin'ny nation. Zay iny ny olana eto e. Fa tsy ny décentralisation ka laha hanao ny état unitaire eo sika, de hoe asika sika zalahy mba magnoroky amin'ny état unitaire mifagnaraka amin'ny tantaratsika, de mino foano nationalisation, ataovy régionalisme. Zay zany defa mipetraky asika zay manana ny maha izy azy atsika sika zay. État unitaire zao ko samy mana eran'izao tontolo izao, fa mifagnaraky amin'izay tantaran'izay. Zay zany no tokony hipetraky. Fa laha ohatsy ka ty raha lailalaela toy nationalisation hoe national io ne mampilo an'zay roa ino moa Toliara agny. Zay eto reto tompony tanà reto zany de fasifasiky ndrato iny. Amin'ny base Toliara. Base Toliara io anay io hoy, anay hoy, marina tokoa, voajanahary anazy io, kanefa raha juridiquement tsy anazy fa national. Eo no mampirisika antsika io, mirirosy amizay zany le raha Mihenjana ny tady. Mihenjana ny tady. Akory manao zany araka ny famaritan'ny décentralisation anie da mazava. Zalahy nianatra nahay an'izay fa tena misy raiky hoe tantarainy ababe tena ino atao décentralisation rakay, da amin'ny tantara ny atao décentralisation de attribution confiée amin'ny olom-boafidy. Ohatsy zany ka ty zao téléphone toy anao falalanao an'ity, nefa confieko aminao iny filazan'izay, confieko aminao dikan'izay sy anao io zay, satria confieko aminao dikan'izay sy manam-pahefa amin'io anao io anie mahamelika zalahy io e. Miasa miady. E farany izay le mahatonga an'le ady, ka izay no mahatonga anakay hoe soa ny état unitaire, satria soa misaraka iny état unitaire zay soa, fa kosa angaosika zay nationalisation fa tsy mety io. Aminay agny zao Amborobe agny kinatony zalahy nefa tany tsy hoe ino nalaza zay safira trobatrobaky aby tanà igny, aiza zao mampandroso ay negnay safira tao agny zay zany mahatonga anakao mamaly any saranao raha navavy resaka nationalisation zay zany no tena olana eto fa tsy resaka décentralisation. De ty resaka état régional zay voizin'ny zareo anivon'ny Gasy Mifankatia zay taritin'ny président Zafy Jean Louis moa zany ao anatin'izany rehetrarehetra zany, de manainga an'le hoe avy aty fotony ny miaingan'ny zavatra rehetrarehetra. Raha ohatra zany, ohatra hoe hifidy hanao fifidianana isika, de miainga aty fotony ny fifidianana, zany hoe ny filoham-pokontany aloha no fidiana mialoha ny fifidianana filoham-pirenena no fidiana farany. Fahitanao an'izay manao ahoana? Ny raha misy moa zany mila mahay asika magnavaka ny atao hoe souveraineté nationale ny souveraineté populaire. Souveraineté nationale araky ny famarita de saraiky teo iny, ny olom-boafidy dia ny tany nation zay no tompoiny, fa ny souveraineté populaire dia ny vahoaky no tompoiny. Zay zany le raha. Ka i raha ataon'ity président ty zany mametraka souveraineté azo lazay souveraineté populaire, satria miainga baka am'teny fotony aty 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 ty. Fa ity ny point de ny fanontania mipetraka. Mampiavaky azy dia izao, ny souveraineté nationale représentant, zay ny filaza azy zany, fa ny souveraineté populaire délégué. Ohatsy zany hoe mifidy asika zany zao da délégué sika i député, ka lafa tsy mety mavagnombagno zalahy matory avao aloha amin'ny raha reo, da hoy ny eh, anao magnoriky ny télé roa, miala tagny anao fa tsy vitanao zany ny irakinay. Zay ny ataon'ny souveraineté populaire zany, de tsy misy anao zao fa matory avao anao, milalao Facebook avao anao, sy fantatry na ino raha ataonao na ino na ino, fa tsy manao ny rahanao na ino. Fa ny souveraineté nationale zany tsy de alalan'izay vita ny fanolana ny fifidianana da veloma koa, da amin'ny magnaraka koa sika zay mifampitraoka, da iaho sy raha miala teto da sy tapitsy ny mandat satria iaho sy raha solontenanareo. Ny lalà amboariko amin'igny, lalà mamehy ny nation, hamehezako anareo ho ambany atoy zany, zay zany ny national. Fa ny souveraineté populaire zany da hoe ny vahoaky no tompon'ny fahefana, zay zany ny raha misy. Ka io base-n'io raha io zany, ny fototry ny raha io da hoe fokontany io anie da manahira tena zao aloha, da zao zao tsaraiko anao fa angaligaly fa 47 tao ho avy zay, fa kely mifaly aho zay satria mitovitovy 47 avao, tsy hoe tabataba 47 fa hoe sendrasendra zay maharitra. Sambako manko zao zao tsaraiko anao zao vao miresaka amina télé, iaho da manomboka fa iaho malay an'io aho. Ny dikan'izay mety hoe azo laiko hoe tabataba, mety hoe daty malaza zany jiaby zare. Ka ny tiako resahana zany resaka fokontany. Izy io manko manana i Richard Ramanandrava manko no tena, colonel Ratsimandrava no tena manana fokonolona, mametraka ny fokonolona fotsiny. Izay koa ny eritreritrin'ny zareo président ty, mametraka antsika fokonolona, hametraka ny base, dia itoy dia itoy, megnaroy dia maroy, dia amin'ny farany filoha. Zay zany ny sarahiny amin'io. Anatin'io zany, amin'ny zalay nianasena azy, ny zalay nianasena ny droit constitutionnel, dia misy ny atao hoe élection fonction. Izany hoe zay les grands électeurs en terme vulgaire zany, fa ny tena terme technique amin'ny resaka droit constitutionnel dia hoe élection fonction. Jobony zalay atoy amin'ny fokontany, da miakatry ny menaroy amin'ny commune, commune miakatry ary, da miakatry amign'agny, da miakatry amign'agny, da indroy. Am'izay fotoana zay, la tangety akonjilay ty raha nataon'ny président ty, da hoe ny président hoe fidiny reto grands électeurs zay, zay fonction zay zany ny raha. De mipetraka am'izay fotoana zay hoe tsy manana ny souveraineté nationale zay président zay, fa populaire atoy ny nametraky anazy, zay raha tiasika toy zany ny tanterahiny, zay zany ny zava-misy. Aha, mifandraika amin'izay ihany hoe raha aminao manokana ve, manana finoana ve zany ianao amin'ny maha olon-tsotra anao sy amin'ny maha olom-pirenena anao, manana finoana ve ianao fa raha mipetraka ity Etat régional izay novolavolain'ny Andriamatoa Filoha nasionaly ny Gasy Mifankatia ity, mety ho tafavoaka ve tsika ato anatin'ity fahantrana lalina izay mahazo antsika amin'izao vaninandro izao? Asika zao aloha da mahantra ka. Mba mahantra fa angaly fa 99 iaho zao da mbola mbola kely nalely mba kely mahatsiarotsiaro tsy da azokazoko loatra zao raha zao, fa hananiko teo da tena fa angaly fandify songoriko ny fahantrana, da mahantra asika. Fa ny raha misy de zao, zay ny itiavako ny resaky ny rangahy ty. Aminay any moa misy ny atao hoe lahatsy. Asa nareo no andeha teto tamin'ny fandaharanareo, da hoe manino misy tranobe, da manakôry manakôry. Misy tantara zay. Zay ny itiavako ny rangahy ty, milaza aminay bara manko de zay asika zalahy hilaza trano Ankazomanga iny fa sarotra ty, da milasy aho e, da ao ahay da milasy aho, da na nisy resaky nanao bôka taroa igny ndesinao rava igny ny hevitry ny besinimaro avao anao, da ny rangahy iny manao hoe mitohy ny raha indesinareo ny tanàna, zay ny nisoavana ka ny resaka amizay milaza mahatonga an'izay. Ka hoy aho hoe, laha avy amin'io isika, iaho tsy dia hanao an'izao hoe mpaminany manahaky ny zalahy sanany ireny mahay manaminamina an'ireny, fa juridique mampanaraka ny tantara teo no natsipiko anareo tamin'ny voalohany hoe milamy isika mba helahela misy an'izao. Azo antoka aloha izany. Azo antoka aloha hatreto, satria izay no mampiolaola antsika io, anay tsy antsika, zay. Mba fa mialaiala zany atsika io fa anay. Iny anie, ah, iny zany moa tena olana amintsika eto. Anay, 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 de asika, asika, de asika, da mifandriso, mifandriso, mifandriso eo. Zay aloha. Ka tokony angambany resaka an'izany anie zany resaka ataontsika an'io Base Toliara io. Raha nanao an'izay hoe anareo io, zay vao hoe asika, de malamina ny resaka. Fa tonga de hoe asika io vao anareo, mifamadika ny koa zay. Ka tokony hoariko ny telefonao, ah, asika toy vao anao, nefa anao miteny io, ah, asika avao anao amin'ny farany. Zay anie ny olana eo. Fijerinao azy manokana, mba mety hisy ihany ve ny fotoana hoe na ihany koa hoe misy olona ihany koa ve ho resy lahatra ny amin'ny fampiharana anazy ity ao anatin'izay? Dia raha misy fotoana hampiharana anazy ity dia mety hoe rahoviana, raha ny fanontanianao azy dia tsy efa tara ve ohatrohatra? Izy ity monko sahala amin'olo magnely, magnely indesy amin'ny hopitaly, indesy amin'ny hopitaly da lafa indesy amin'ny hopitaly raiky tsy sitra, da indesinao amin'ny hopitaly tsy sitra, indesinao amin'ny hopitaly sitra, ino no ataontsika amin'ny farany? Fa mitolaka zay ny tompon-kavana, akory isika ty fa nanomboka lany vola, hum, maty marary eo, dokotera io mampividy fanafody avao zalahy herin'io tany, Ordonnance mivoaka mandeha avao. mivoaka avao, zay koa anie mahavoa ny zalahy ty hoe mpisabo ry sy raha mpisabo, zay anie mahavoa ny ino zalahy minday amizao, sy manao ny zalahy mpisabo io zany sy manao hoe ahavoaho any zalahy marary io fa ho maty, tsy zay zany raha ataony fa zabony avao, zabony avao, da tahak'izay zany sary atao hoe. Magnely Madagascar. Ary tena magnely fa tsy mafana fotsy araka resakitsika toy io fa tena magnely fa souterrain fa mahia. Efa état grave. Ah da fa izy zao fa ialahy io mba misy couleur anazy ka isika zao zany avy rangahy ity zany zany hoe ah mba tokony samy managna azy hoe ma ho maty Madagascar ty. Da io izy ataony zalahy mpitondra zany. Anareo anie fa hopitaly naleonareo tagny vola resinay ary zay no itiavako any ity resaka androany ity satria. Miara manaiky zany fa mangaly Madagascar na ny mpanosy na ny mpitondra. Rehetra rehetra. Satria hoe mahantra i Madagascar. Da hoy io ataon'ny zalahy mpinday io zay amizao zany hoe ah io any ka arety bakagny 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 io, anareo mba teo avao koa no nanindro an'io, nanino an'io, nanome an'io tambavy, nagnevoka an'io anareo fa tsy sitra io. Ka hay zany ny hagnilonareo anazy. Marina izay. Dia izy reko nareo nanomboka tany amin'ny 1780 jusqu'à misy anazy eo nefa hafa arety fa teo mipetraka io. Marina ny anazy amin'ny lafiny iny. Fa ny mahadiso azy sy mikaiky ny nama iny. Hoe azy ka isika zalahy fa samy tompon'andraikitry ny sabo amin'ity isika ka sy fantatry na aretina misy nondronareo azy ireo avao koa ny masitrana azy. Zao moa zao fa ny matabia koa fa mahafaty ny nambaran'ny président na omaly matabia moa ny anaran'ireny amina Ikosi any. Fa mahafaty koa. Zay taloha tena mpilalao an'ireny an. Nefa ka da tserika kaiky raha mahafaty soa avao tena kaiky ireny. Aminay any matabia ny anaran'ireny fa amin'ny raha. Misy tsilotsilony iny voany. Iny zao da Mahafaty kay raha reraka soa avao no nambaran'ny président an'iny zany fa ny tiako hosaray amizay zany de zao hoe resaka hoe arety i Madagascar. Mino aho la mifaneky ary zay no tadiavin'ny zalahy raha reto fa ny mpitondra manko da manao an'izao hoe ah ireo miseza zalahy ireo satria io miala sy aby anie zalahy manodidina ireo satria ny raha sarahin'ny zalahy mpanohitra ireo zany da manao hoe atsika asika hanao gouvernement d'union nationale zay zany. Ry zalahy frantsay moa no nanao an'io tamin'ny nanao an'io quatre cinquième république io ry tamin'izay ry zalahy gaulliste ry nanavonga dia nanao système indray dia toy ny constitution. Fa ny anakay zany ilay anontanianareo tsy resaka an'izany fa asikasika frantsay rehetra zao aloha milamina dia mifampiresaka mifampiresy lahy soa. Miresy lahatsy hoe zao gn'antony zao fa marary Madagascar ahay nanisa naninona namparary an'io ahay sy nahazanga ka ino zalahy no tokony hataontsika dia zay. Ifampiresahana. Ifampiresahana zay zany no tena izy. Fa laha ohatsy ka hifandrirotsy da olom-pianakavy, ny sasany te hinday omby asa, ny sasany te hivaky amin'ny tany hafa agny da manao akory ny marary amin'ny farany? Maty. Ka mbo sanatria ny resaka zay fa mbo miay Madagascar matoa tsika miresaka zao fa nareo mianadahy zao tokony andraikitra amizay matoa raha de ny tiako hozaraina zany matoa nareo zao namerina an'ity vatofantsika ty vatofantsika zao manko andriaky agny lafa rekitsy eo i sambo igny da mihitsy zay ny foto-kevitrareo amty raha ty zany dikan'izay raha zay zany efa tokony andraikitra nareo fa mbo managnay Madagascar. Ndao ary e, hiresaka isika ny paikady ary. Aminao manokana, inona no paikady hoentintsika, efa tsy hoentinao irery sisa fa hoentintsika manakavy an, entintsika mba hampiparitaka an'ity Etat régional izay novolavolaina, raisina, miala tsiny fa ohatran'ny hoe mandray foana an'ilay resaky ny filoha nasionalin'ny Gasy Mifankatia. Satria resaka an'izay isika teo hoe io no lalana anankiray hivoahantsika ao anatin'ny fahantrana. Dia aminao manokana ary inona ary no paikady hoentintsika hanaparitahantsika an'ity Etat régional ity mba ho samy hihaino daholo ny tsirairay avy ary hampihatra ihany koa entintsika hivoahana ao anatin'izay fahantrana izay. Ny paikady dia tsotra. Nareo zao zao efa manao paikady nareo zao. Ao ny, aho moa zao tsy raha manao facebook io. Nafarana babeko la any andro any fa hisy zao facebook zao ka manao an'io anao dia tsy manao eo aloha dia dia telephone foza avao ny anakay iny zany ka ny paikady zany misy tiako saraina zay misy ny tsy manao facebook misy ny magnoroko ny tele misy ny raha dia tsotra avao izy ao ny gazety ao ny raha fa ny tena marina dia tsy misy avy amin'ny rangahy mpitondra io avao manao système zany hoe ndao ary nareo hirahako zay. Izay izany karazana ino moa toy fitadiavam-basy mihitsy zany. Mandresy lahatra ny olo hoe ity managna hevitry ny vahoaka ny olo miresaka régional, fa zaho voazanahary anatisika loatsy ny fahasoa isariko anareo zay mahavandy aho toy lanao an'izao agnana fahasinganako ndre ino no hananako eto, ndre ino nandehanako hoe ah, lafa maty aho ndesy hosy agny. Vandy dikan'izay tsy tandrazako ngeto vandy atsika atsika moko gasy moko zay mahay service loatsy moko asika. Ah, Madagasikara samy tanindrazana, nefa lafa maty zay manafasy ny taratasy de hoe misy zao so mpanakanto sary mpanakanto nalaza tadiko agny mpindraky lafa hitanao am gazety ah ndesy aroy ka eo anao jerika amizay anao akaiky olo ty bakany. Dikan'izay zany efa anatin'ny raha kanto ny resaka farika tsy mora hoy aho manan'izay, fa nefa kosa azoko antoka fa mora mipaka amin'ny rano malagasy lafa saray hoe asikara samy hay manao zao sika, hanao zao samy singa, samy manao zao, satria tokony samy manana azy soa zao tsika zao. Na ohatsy ka tsy raika ohatsy avao telefôna lafa napodiko aminao, sy da faly anao hoe igny ndeso agny eky telefônenao ty, fa zay sahala amizay zay eky ny hatao ka rano malagasy mitepy amizay resaka zay. Nisy moa zany ny ataontsika hoe ny paikady ihany koa zay efa nataon'ny ny eo anivony zareo, anivon'ny Gasy Mifankatia, zay nanaparitaka an'ity état régional ty. Eo ny fanontana boky zay nozaraina tamin'ny olona zay liana sy mahafantatra an'izay zavatra zay ary te hahafantatra an'le mahakasika an'le état régional ihany koa, hatrany amin'ny zareo any anivon'ny atampony faratampony amin'ny fitondrana ao anatin'izay. Inona moa zany no tena misakana, izay tena hoe eritreretinao ho sakana amin'ny maha olon-tsotra anao tsy hampiharan'ireo olona azy ireo, satria efa maro izay dingana efa nataon'ny zareo anivon'ny Gasy izay, raha izay nambarako teo izay no resahana eo? Mety mbola miala neny angambany zaho moko reo zao da miala neny sy lamposabo aby ah, da mbo alao eky asiako ny vakiny, asia fanafody da izao, fa lafa amboaigna igny da tsy misy raha. Misy fandahara zay zany narahako isaky herinandro eo, miala tsiny fa tsy da amy raha isaky manjo moa tsy da raha soa loatsy manao ny anaran'ny olo, fa hitako avao zany resaky njilay mpahay lalà be igny, misy ty minisitry Alain Randriamiseza zay misy ny sinarany hoe ataovy hoe misy mangataky koa izy ray hoe ah, anao troisième ino koa ty kitiky troisième mandat kitiky lalà-be, da hoy tony ataovy sa magnahy, de hoy koa iaho zany manampy an'izay ah, tsy magnahy ataovy agny mba sy adia zany ialan'izay irery amiko sy magnahy, da ty asio koa constitution, asio mpanjaka koa sy andro sa magnahy, de zay tiandreo hialana eny moa zay, fa lafa mboay ireo avy avao hoe avy aminay, satria io ane ka sy raha hamboka ivelany aby ane la sagnatria samy refy seto eto misy cousine, zanaka anabavy, nginongino, da mifampidrokidroky eto misika mianakavy amizay, fa izy zalahy mitily agny migongonao hoe zay nataoko zay hoe anao soa fa miala neny ka resaka anao zany hoe ah, iny raha misy da mbô eky hiala neny eky lafa zay mety agnaminy, fa misy moa zany ny resaky malagasy tao malagasy manao hoe ino moa toy zay fianarana moa tena mahay azy hoe manino kitikito 100 da 99 iny anao, fa ny raiky amin'igny hoe ny raiky amin'olo iny zany ambenanjilay amin'igny avao anao. 100 andro, 100 andro tsy misy mifolony. Igny zany zay zany izy hoe ny raiky aminay bara da hoe andro aby io tsy hanamby anao, fa misy raiky an'igny igny any ambenanjilay io, da hoe teny tanora raso efa trasiko amy croisement io aby mihira igny raso kinia mokony aminay any, ka izay nahatonga anakay hoe la mbola reo mahasaka gasy da asika avao sika avao mifampiresaka ty lesy constitution misy lay président ty ny ody tery ho raha, fa hoe akory ny hametransika zany hoe fasy tena manana tena zany, tsisy afa-tsy zay avao. Na ny baiboly anie manao an'izay, tsitratsitry azy, na ny baiboly anie manao an'izay. Asa tsika samy mamaky baiboly ary tsika anie matahotra Zagnahary, fa mbavandy isika anie raha misy olo be mikaiky Zanahary ambony tany indrindra tsika malagasy, satria magnino isan'andro ry tanindrazana vavako moa fa eo avao ino ty ry tanindrazana malala, da hoe Zanahary eo tahio ao isan'andro, dikan'izay tsika isan'andro, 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 isan'andro da miraiky ny Zanahary. Dikan'izay tsika miresaka baiboly, na baiboly anie milaza an'io. Mosesy zany ino roso Mosesy nomeny Zagnahary fahendre, hery tsy tazaky ny lohasin'ny olombelo, kanefa maha olombelo azy tsy zakany. Hoy ny rafozana nanato azy, ino raha vorovoroen'olo aminao toy Mosesy? Dia hoy ataon'i Mosesy hoe, olo saraiko aby io, maninona? Dia hoy ataon'ny rafozana, aparitaho amin'ny ambany agny fa mba raha mba raha foloay izay ny sisa ndraiky fa anao ko maty an'io vetivetiky ianao. Ha, marina tokoa izay Mosesy. Nalefany an-dRabe naparitaka izay zay hitanao, na zany olo nomen-Jagnahary fahefa say fahendreza sy mahazaka ny hinday an'ny raiky mivoandraka anao mba mitovy amin'ny raiky voanao mitovy amin'ny olo sotra toy ny hazaka ny probleman'i Madagasikara aby ty sy Valivaly. Mahakasika an'izay ihany, hitantsika amin'izao fa efa manomboka mitety faritra ihany koa ny filan-kevitry ny minisitra. Mety hanantena ihany isika amin'ity Etat régional ity satria matoa mitety faritra ny filan-kevitry ny minisitra mety hoe misy zavatra hipoitra ihany. Manaona ny fahitan'ny maha olom-pirenena, maha olon-tsotra anao Andriamatoa Nasolo, manaona ny fahitanao an'izay? Misy ifandraisana ihany ve? Eo amin'ny politika manko misy hoe déclaration tacite. Manjavozavo iny amin'ny geste ny halalana anao anazy zany, zay manko déclaration tacite. Manao an'ity ky dia manao an'ity ky dia marina ianao zay raha fa mety ao avao ny vesivesiny hoe asikasika zay fa ho rasy an'ity aretina ity ka ilay ity Madagasikara ity misipaka eo da tompony aby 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 tompony aby io zay dia fa hay mety hanao zay avao fa io manko zany ny raha amin'ny fotoany aby fa zaho da mane da maneta iaho hoe ozy re mba mitodia avao nareo indrindra moa amin'izay ray manohitoha olo eo hoe ah mba mitodia avao nareo amin'ny resaka raha fa mety hoe anie ka ho rasy raha fatao ho rasy ny tantara zay no ataoko antsika zay. Ao anatin'izany rehetra rehetra izany moa izany dia maro ihany koa ireo ataontsika hoe mpiara-miasa sy mpiara-miombon'antoka amin'i Madagasikara izay anisan'izay ny banky iraisam-pirenena izay anisan'ny tena hoe mpiara-miombon'antoka amin'i Madagasikara ao anatin'izay izay nampirisika ny mba hisian'ny ataontsika hoe fikaonan-doha iraisam-paritra ao anatin'izay. Ny fampirisihana ny hitadiavana vahaolana amin'ny fampandrosoana ny firenena ao anatin'izay ka ahoana indray ny fahitanao azy? Famoky sy reny, mamoky sy zilay raha reo, zilay hoe inona mpamasy vola reo, satria alavitra resay zany hoe olo magnelo, marary, mantompaky avao ny vola, tompaky avao vola, ah toy andrako izy ataony ka volanay trobo avao, tsy ho voalohanareo amin'ny farany taranakinareo, izay anie mampivavy anazy fa ho an'iny agny anao ndre raha nefa toy izy ho trobo volantsika toy ndraiky andro, ho fafako aia, ho fafako aia, zay no ataon'izy ilay raha reo ka nandefa an'ito koa i nareo teto nisy an'iny resaky ny appel solontenan'ny Banky iraisam-pirenena igny da mahasapa reo, ferinaisika reo zany tena marina satria ny tempo mafy olombelo hanagna aby aby zao omen-Jagnahary asika, asika aby kanefa asika ny farany izany. Zay zany nampiferigna ahy zany da hoe fomba fagnety zay le ataon-jalahy, zalahy mena sofy reo lesy da raha ratsy aby e, fa ireo zany ny tian'ny zalahy atao zany de hoe gagnant gagnant fa tsy da raha manao hoe aha da hoe haramoinay nareo satria mba magnety izy zany le conscience zay moa zany le conscience fa isika mihitsy zany tsy haiko re no natao hoe ino no mahatonga antsika fa ny vahiny aza mahatsapa ndao nareo mifampiresaka satria fomban-drazanareo ny miresaka. Mandeha anao Dego da manana tranobeny io. Mandeha anareo Ampisimizanto da manana tranobeny io. Haindreo zay satria ireo anie no nahalala ny tantara. Isa raiky zao aminay agny zao da vandy vandy da sahira tena reo androva toy zao lafa misy raha saraina aminjalahy androva ty zao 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 eka hoy. Lafa mandeha ambanivohitsy an-tanàgna zay milaza rava aby igny. Nisy raiky tao miresaka tamin'ny voalohany teo zany ka hain'ireo mpamasy vola reo zany feragna isika loatsy reo da reo no mahatsapa. hoe mirosoa nareo amin'ity, mirosoa nareo amin'ity, fa misy andian'ologno ao, zay ny i Marx manko niteny an'izay, Karl Marx nanao an'izay hoe misy classe dominante, exploiter-ny zalahy zany i raha ty, fa ny ankamaroan'ny olo na malagasy na merina na ino sy na ino na ino mahatsapa hoe asikasikanao an'ity fa misy classe mataosotr'olo. Zalahy autocrate regny zany, zay zany miotocratie manko zany ampiasain'ny fanjakà io da andesiny amizay da i raiky avao minday mikalebaky an'i Madagasikara io fa tsy ho teliny avao no amin'ny farany. Efa miresaka amizay resaka hoe olona andian'olona ataoko hoe mila fanovana rafitra, aleo zay angamba no tonga dia ilazako azy. Ahoana ny fahitanao azy? Ny rafitra eto amintsika mihitsy ve mila ovana sa le paikady no mila ovana zay tsika vao handroso? Misy fomba fagnety, droit constitutionnel io la resaka politique institutionnel. Ny atao hoe constitution hoy, soa, samy marina ny constitution, ny atao hoe lalàmpanorenana soa dia lalàmpanorenana afaka magnety sy manome vahaolana hamahana ny olana ao anatin'ny firenena. Ka matoa sika zany la ela la ela la ela la ela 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 zay tsy voavaha io no tsy mety amintsika. Mila ovana. Ovà io. Ary izy nzao, io système constitution sika io zany miainga avy amin'io amby ny lalà miasa. Ohatsy antsika zao resaky tany. Ay ma reniko commune zany zao ka tsy haiko na firy hectare avao no afaka raha ny commune. Fa lefa 50 hectares araky ny lalàny raha zany zay da fa national zany zay manapa-kevitsy an'igny. Dikan'izay zany olo hanao trano avao zany no afaka jeren'ny commune volan'zay. Fa lefa resaka hoe 50 hectares zany olo hanao investissement zay, fanapa-kevitsy baka ambony agny zay ro basiabasiaka zay zay. Avadio moa zay hoe andao araky 1 hectare ataonareo aia ambony agny da 50 hectares fa halan'zay. Ankoatran'ny fifidianana nefa dia misy ihany koa ireo karazana ataontsika hoe resaka ihany tsika andian'olo ao anatin'le resaka rafitra. Misy ihany koa ireo ataontsika hoe andian'olo izay tsy fidina fa tendrena ny ankamaroany ao anatin'izay zavatra izay. Misy ihany koa hoe ao anatin'io état régional io mba ahafahana mamaritra an'izay hoe ny olona tokony ahoana sy ny olona aiza ihany amin'ny sehatra inona ihany no tokony ho tendrena, hoe tsy maintsy olona ao anivon'le faritra ve sa afaka misy olona hafa ihany koa ivelan'le faritra afaka tendrena ao anatin'izay. Zaraiko telo ny zay fanontanianao zay, fa voalohako aloha resaka fifidianana. Io monko da magnay hoe CENI-T e, CENI e, zao moa novana azy io ndray ataonao tsy haiko CENI na CENI tsy haiko. Iaho aloha zany miresaky aminareo zao, mbo tsy nifidy zay nareo anakay. Zany io. Mbo tsy nifidy. Antony. Gn'antony, misy article 5 amin'ny constitution hatrizay mifandimbiasy de manao an'izao hoe la souveraineté hoy an'ny vahoaky. Zay zany ny teneniny. Tsy misy aucune fraction du peuple n'exerce la souveraineté. Zany hoe tsy misy aucune fraction zany, olo vitsivitsy zany afaka manao ny souveraineté ka mametraka légitime an'ilay olo fidiny. Zay no mampalaina akay, satria ny antony inona no atao hoe fraction? Resaka atao zay fraction zay, na ataontsika 100% zany fraction zany anie 20, 30, nefa amitsika eto 20 % defa légitime gn'olo. Zay zany defa tsy mety agnamiko zay, elaela zay nisy hoe fraction olo raiky dafa zay ne raha mahaseriky ananjy lay manao mianasy hoe bac plus 50 tsy haiko aby io, fa haindre hay CP plus 12 toy aza kely mba mahalala hoe fraction zany nianara tamy CP zany hoe 100 zarainy 20, 20 amin'iny da fraction, nefa igny defa dika zay inconstitutionnel anie zany raha ataon'zalay hoe milaza hoe da hay reny da lany 20 % sy raha magnahy ndre raha zay ny ataon'zalay heziky fotsy teo te hanao an'igny hoe io moko tsy mety, tsy hay mpiarakandro raiky moko tsy raha halagala zalay hevitsy hoe mba mindeo nde amizay mpiarakandro agny sika hanahevy, fa zalay nianasy be diplôme regny olo nampian'zalay, fa la hay zany resaka an'igny tonga de tsotra hoe bon, inconstitutionnel ny lasaky ny 20 na 25 na tsy, satria zay ny voalazan'ny constitutionnel sika hoe aucune des fractions de population n'exerce la souveraineté amy resaky suffrage. Tsy haiko nareo na mandika vila, fa de zay izy, zay ny fahalalako azy. Fraction zany kely nefa da misendraka zalay da i manao ny lalà aby ataosika aby io, da farany zay mampalaina akay zany. Ny principe-ko zay tsy nampisotena akay da hoy taon'zalay somoga zay maseriky anay, nefa anao io milasaky mera, nefa anao tsy mifidy zay naolana gagy ako te hazo an'igny 20% igny da faly lomoko aby avao ny tanàna, da fa izy zay de fa hoy aho hoe légitime iaho ty zay. Ia, tatako zay zany nahatonga anakay tsy mifidy. De ny fanontanianareo tao ny ino izy ty azafady? Misy olo hafa. Ia, Madagasikara zany de efa presque métis ny olo. Iaho zao da tsy raiko anareo zay, 80% ko mibara, babako bara managnila, endriko bara managnila, dikan'izay zany malagasy ao zany, tite hybride zany zay hita amin'izy lay raha reny, ka tsy resaka race zany no indesan'izay resaka izoboa olo zay, fa tena hoe olo ty manao akory am'ty tanà ty, économiquement hentenao i mampiroborobo an'io faritsy io ve i. Tahakan'izay. Mahafantatra tsara an'ilay faritra ve? Fa kosa izy mila mahay an'izay resaka fomba zay. Zay koa anie mahavoasika. Dikany zalahy io fomba io dafa izy resaka sika zany basika any Afrika presque mitovitovy amin'io aby. Zay no mahatonga an'ilay règle de hoe resaka nanao olona science politique dia mazava institution économie vo institution olombelo na économie olombelo vo institution. Io mahafadibadika an'zareo. Fa ny raha misy dia tokony aloha olo mahavoafehy, zay no teny anazy, mahavoafehy ny ara-toekarena, ny sosialy ao anatin'ny faritra, zay no joboninao. Mandat impératif moa igny zay amizay hoe asaka anao solontena regny, zay zany no tena marina. Na angamba efa tsy dia hoe zay fanontaniana zay loatra fa hofehezintsika satry mbola hiaka-dia eto foana tsika, mbola hifampiresaka eto foana, ny fanontaniana mbola betsaka ihany koa, ny fotoanantsika nefa manam-petra ihany. Mino aho fa manaraka mbola hisy fotoana hiakarana Andriamatoa Laisoa na Inasolo eto amin'ity plateau ity hamoa-bôfy misimisy kokoa mahakasika an'izay fa betsaka ny tiana kambara Andriamatoa Nasolo. Ny hafatra angamba sisa no tiako ho ampitanao amin'izay olona tokony hiantefany rehetra, na olom-pirenena izy, na mpitondra fanjakana izy, na na iza izy na iza iza, mba entintsika hampandroso an'ity firenena tanindrazana malalantsika ity. Ia. Alohan'ny hanakatonako ny resaka izay, mba tiako asiako kely aloha satria resaka malaza loatra koa moa ity resaky Îles Éparses zao, tsy ataonareo an'izao fa satria i ababenay manko indroa niady tany Algérie tagny ababeko zao, e anisan'ny mba lany maty tagny zany sisy ao, nipoaly bomba tany ababeko da tsy hitanareo eto zany zany fa tiako hotsaraina amizay zany de hoe mba manakambara am'io, zay vao amin'ny tenako azy vetivety, izy io zany rohitin'ny zalahy raha maro moa ny mpanosy manao an'izao hoe naturalisé français président, ny mpanohy ato koa manao an'izao hoe fa mitantana metimety. Mazava io, zay indesako amin'ity raha ity. Ampiasako be plan ity. Journal officiel ity. Zao no voalazan'ity journal officiel ity tamin'ny azafady, tena fangalongalo fa voa moa resaka raha ty. Zao no voalazan'ity journal officiel ity tamin'ny samedi 8 8 1896 ity. Paris 7 août 1996. Loi déclaration Madagascar et les îles indépendantes colonies françaises. Le Sénat et la Chambre des députés ont adopté. Le président de la République promulgue la loi dont le teneur suit, article unique, et déclaré colonie française l'État de Madagascar avec les îles qui en dépendent. Zay zany tiako zorona fi tsy ao na ty nasitriky ny ababeko dokodokomatagny nalaiko bakagny nahitako an'io ka lafa avy zany ty gaigaigny resaky hoe zao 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 hoe ty raha io mazava io nareo ndre olo sy nianatra sika zany hoe les îles dépendant miakina aminazy ka magnino moa zare français reo manao an'izao hoe aa tsy nareo nefa inona nanao an'ity ne voasoratra hoe île dépendant miaraka aminazy, de misy moa zany terme anjalay nianatra lalahy fa tena da mizizy avao hoe misy ny atao hoe droit d'accession hoe accessorum sequitur principal, zay zany filazana azy, droit de bien milaza an'io hoe ny raha principal raha mifangaro mifanaraka amin'igny da automatique sy azo saraha, zay zany le hoe accessoire sequitur principal, fananana igny zany ohatsy ity dépendant io l'île d'îles Éparses io zany lafa napody à Madagasikara de automatique tsy afa misaraka aminazy io ary anao fa naneky anazy io, ity anie ka misy HFC ty agny manao colonie ka aty amin'ny raha ty kosa manao hoe droit de misy ty annexion, annexion zany hafa, ny annexion roa avao traité na déclaration am'le firenena manao hoe iahay de hitambatsy aminareo français, zay ny atao hoe annexion, fa ity tineliny zalay basy zalay raha reo da mihodina amizay de hoe annexion sady coloniale izy napetraky ny zalay, ka iny zany tiako zazazay fotsy hoe resaka mba maharakaraka avao tena hoe mbô any Madagasikara io raha ity raha ty, fa io moa zany tantara afaka amizay fa lafa ilainareo ao zany mba mety hikarokaroka amin'ny sakosiny ababeko ao koa hoe ino mahatonga an'ity raha ty, da akehinareo avao koa hoe fa mety manakambara ny tohitohiny io, ka boribory zany ny resako an'io any Madagasikara io raha ity. Efa nivoaka taiza daholo ny lalan'ity taratasy ity? Ity voa aminareo eto zao ty. Ay, Eny aokehinareo misy mba iaho tsy haiko aloha managny olo fa tamin'izay raha ny ababeko tao nangalako an'io. De ny farany amin'ny resaka antsika teo de hoe politika sika, sika zalahy longo. Tsisy afa-tsy zay. Fampiresaka. Misy ny concept de défense nationale ao amin'ny article, tsy haiko, 54 na madiso aloha am'le constitution ampilatanan'ny président io, manao hoe défense nationale, concept par voie d'arrêté au ministère, amin'ny conseil des ministres no ahafahany président manao an'io. Io concept défense nationale io de mazava anatin'izany ny concept militaire, ao ny resaka social, économique, anatin'io abiabiaby. Dikan'izay, matoa zany raha saresaka am'izao mikorota ny défense zany, mikondro manao boly zany ny défense, fa mondro, fa reraky, fa tsy fa ho maty boly ty. Ka io zany mba hinteo, sokafo, ampidiro amin'io zalay mignainay aby reo. Zay le rafitra teneniko teo. Ampidiro amin'io heky aloha zalay mpanohitsy zao zao, da ao zalay reo amizay zany mandiniky hoe magnelo maro Madagasikara ty, de zao nataosika, de zao nataosika zany. Zay nangatako amin'ny andriamatoa filoha zay hoe fahefanao io défense nationale, fa i défense nationale io mihitsy zany nefa sy mita reraky. Lasa matiny baolina. Matiny boly ke mbo sy maty zao ny boly, fa mandeha avao gn'attaque, mandeha avao boly, fa 2-0, tsy haiko na firy zéro, solo malaky défense io. Zay zany mba havasiko amin'ny mbo sy tara zany, satria mbola 45 minutes zao fois deux, dikan'izay zany sika de efa 88 minutes, 2 minutes. Zay mbo hamonjy lay dimy amizao. Ka zay zany nangatahiny anazy hoe sokafo iaso manao zay ndatsika sika hanao ino ty gouvernement union nationale zany, benakay défense io sokafo, da ao ampidiro aby zalay mpanohitra e zao, da ao reo miresaka, ao misy an'zalay farany de farany, misy zalay zoko zay gnany, zalay baka aminay ao io, anisan'ny mpitondra atao hoe mpanohana ny fitondra io, zalay baralahy namanay agny koa zay io, zay technicien zao io sarony lafa hainy zay, lafa imanjiany zao i zokinay moa io nay, lafa misara io, dafa io de volombava manao solomaso zay. Mba zarao reny président, saraiko aminao zay, asika zao da olo raiky, sarao reny président, sarao zare miaraka aminao, ndasika reny mifampiresaka atao fomba sika tanàgna, tsisy afa-tsy zay no afasika mamahany zao olo zao, fa sy soa gna hanoarany zalahy hoe tamin'andronareo natonga an'izao tam'izao. Zay zany ny fararesako amitsika, saosy anareo napetrahany. Ya de isaorana be diaibe moa zany i andriamatoa Randrianasolo Laisoa na Inasolo zay anisan'ny olo-tsotra mitondra ny fanehoan-keviny sy ny fomba fahitany ny toe-draharaham-pirenena amin'ny ankapobeny, sy ihany koa ny mahakasika an'ilay soso-kevitra narosony zareo eo anivon'ny Gasy Mifankatia, zay fantatra amin'ny solo amin'ny fanafohezana hoe Gasy moa zany mazava ho azy, izay miezaka nampafantatra an'izany ataontsika hoe mahakasika ny état régional zany io. Zany mbo anisan'ny hoe hitan zareo zany fa lalana anankiray, anisan'ny lalana anankiray ivoahana amin'ny krizy sy ny olana zay mianjady amin'ny firenena ao anatin'izay. Fa isaorana be diaibe izy aloha zany nitondra an'izay fanehoan-keviny sy ny fahitan'izay. Misy ny inombonany tamin'zareo teo anivon'ny Gasy tao anatin'izay, fa misy ihany koa ny fanehoan-keviny manokana zay afaka ampivadiana tsara sy anampiana an'izay zavatra tokony anampiana sy anatsarana n'ilay soso-kevitra zay narosony zareo anivon'ny Gasy ao anatin'izay état régional zay. Ka de isaorana be diaibe fivahinananao teto tamin'ity anio ity. Antenaina sy irariana mbola iverenanao eto indray ihany koa atao anatin'izao vatofantsika izao zinary. Tena malina be le resaka îles éparses teo, fa misy ny fotoana ho amboarintsika, ny fotoana andriamatoa Nasolo dia ampiakarina eto ianao, satria tsy zahay irery ihany fa za mino fa na ny mpijery ary dia liana amin'izay resaka îles éparses izay. Ka dia mankasitraka indrindra, araka ny efa natitra tery ny namana Fabien teo hoe sorana ianao na fohy fotoana ny resadresaka tato anatin'ity fandaharana vatofantsika ity sy naneho an'ireny hevitra marobe ireny. Mankasitraka indrindra.